ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Kihon-dalana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Hovelomin'i Faranandrasana sy Vanintsoa. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary i Sinez. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Oay! Misaotra betsaka indrindra Fetra fa tena tiako be ity rojo novidianao ahy ity ah! Ah! Ohatran'ity mihitsy ilay rojo namidin-dRalesy mpivarotra tao an-tsenan'ny Talatan'ny Volonondry saingy lafo be ny nanombanany dia tsy efako. Efa ela no nandriako firavaka misy vatony toy ity fa izao aho izany vao hananako. An? Ahoana tsara? Oay ô! Jerenao anie e! Ah! Manjelanjelatra be ilay safira eo afovoany. Jereo. Aiza izany Io tsara? e! Io! Voatarafin'ny hazavana ilay izy dia mamirapiratra be. Marina tokoa. Tsara kosa ko. Eny hoa. Hum! Nahay nividy ihany aho izany nividy an'iny rojo iny ho an-dRiko. Tena nahay nividy mihitsy ianao. Sady manendrika be ahy ilay izy e! Ee, tena mety be amin-dry mihitsy ka! Ampirimiko tsara ity rojo ity izao dia tsy hanaovako raha tsy namonjy fotoan-dehibe tsika sy Fetra. Mety akia izany ry Malala a! Tsinontsinona ary aloha e! Tsinontsinona! Eh, hum, mahafinaritra ery akia ny mahita an-dry velon-tsiky toy izao ry Tsanta a! Izany e? Hum, tiako ery raha mba io tsikitsiky tsy afaka eo molotry-ndry io no hitan'ny masoko isaky ny mifoha rehefa maraina a! Hum, tsy diso safidy aho ry Tsanta nifidy an-dry a! Tena tiako ange ndry ity ry Tsanta e! Manan-jara manana an-dry. Mahatsiaro sambatra satria manana an-dry andrin'ny foko. Misaotra Fetra a! Za koa sambatra manana anao olon-tiako. Mety ho zava-poana aza ny fisiako raha olon-kafa no teo anilako fa tsy ianao. Mahay zavatra Andriamanitra nanambatra antsika ry Fetra a! Fantany ihany ny olon-droa azo ampiarahana. Mahay mifanaraka ary mahay mifankatia sy mifanaja. Marina akia izany a! Sady malalako izay anie ka sady manja no maha te ho tia e! Mampite hanongo kely ohatran'izaho. Ay, iza indray Fetra a! Ka marina kosa ange izany e! Raha misy zava-marina tsy azoko lavina sy hiderako an-dry mandrakariva dia ny fahendren-dry sy ny hatsaran-dry ry Tsanta a! Tsara ianao. Endrey, tsara tarehy ianao ry tompoko vavy havako. Endrey, tsara tarehy ianao. Ny masonao dia toy ny voromailala eo amin'ny salobonanao. Ataovy toy ny fanombohan-kase eo am-ponao aho, sy toy ny fanombohan-kase eo an-tsandrinao. Fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana. Masika tahaka ny fiainan-tsy hita ny fahasaro-piaro. Ny lelafony dia lelafo midedadeda. Eny, lelafo Yaveh. Na dia noho ny maro aza tsy mahavono ny fitiavana, ary ny renirano tsy mahapoaka azy. Namaky ny tononkiran'i Solomona tany angaha hono ny havako nisaraka Paris androany? Firy andro izao nianaranao tsianjery an'izany toko sy andininy izany vao notononinao tamiko ka! Mba hafa raha samy lehilahy mihitsy ianao ity ka! Na izany aza, nahafinaritra ahy izy teo. Miova kely amin'ny mahazatra. Humm, tsy mpiantsa aho ry Malala fa tovolahy raiki-pitia. Tsy talentako ny mampiady rima fa ny mindrana riakalo no haiko. Kanto ny haisoratra fa ny soratra masina mbola manan-danja kokoa e. Izay no nisafidianako ny tononkiran'i Solomona hitoriana fitia amin-dry amin'izao andro sy ora sarobidy ankehitriny izao. Andro sy ora sarobidy? Sarobidy ahoana koa? Fa andro inona ny andro anio? Ho andro fifaliako ny andro anio raha mifandray ny tady lokangantsika ry Tsanta a! Tsy misy mamy noho ny fitiavana fa raha misy tokoa ny mamy dia ndry no mamiko indrindra. Tsy manam-paniriana ankoatra ny hitia akia. Ary tokana ihany ny faniriako dia ny hiara-dalana sy ny hiara-tsambatra amin-dry mandrakizay. Sitrak'ndry ve izany ry Tsanta an? Tsy azoko. Inona ilay tian'i Fetra hatongavana? Misy zavatra tianao lazaina amiko angaha? Tsanta. An? Maninona hoa tsika sy ndry raha mivady amin'izay e? Hivady? Eny hoa, hivady. Angaha ndry tsy efa mba te hanana tokantrano amin'izay kosa ka? Za anie mahalala mba efa te hiteraka e! Tsy efa ampy kosa ve ny telo taona nifampizahantsika toetra izay? Sa tsy tiany raha za no lasa vadin-dry? Ka. Tsy fombako mitalaho fitia ry Tsanta a! No indray nefa dia hiondrika ihany aho. Ny zavatra tsara hono mantsy tsy mba azo mora e! Mila finiavana sy fanetren-tena izany. Izany indrindra ange no antony andoliako eto anatrehan-dry sady manolotra ho an-dry an'ity peratra volamena ity e! Andriamanitro ô! Fa inona koa ary ity ataon'i Fetra e? Mitsangàna teo ianao fa aza mandohalika an-tany ohatran'io ka! Mitsangàna teo aho fa mahasosotra a! Jereo ange fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona ato amin'ny restaurant e! Valio aloha ny fanontaniako dia hipetraka aho avy eo e! Tsy hiala eto aho ry Tsanta raha tsy ekendry ny fangatahako an-dry ho vadiko a! Fetra a! Miangavy anao aho. Mitsangàna teo! Tsy vita mandohalika fotsiny anie izany resaka fanambadiana izany fa mila fandinihana lalina e! Ao, mipetraha aloha dia andao tsika hiresaka. Tena loza ity marina. Fa inona anefa ny olana e, an? Inona no mahasaikatra an'i Tsanta hamaly ny fanontaniako izao dieny izao? Tsy hahita tory anie aho ry Malala rahalina raha tsy voavalin'dry izany fangatahako izany e! Angaha ndry tsy tia andraika an? Tiako ianao ry Fetra a! Tiako tokoa ianao saingy. Saingy ahoana e? An? Hitanao? Oadray! Ianao ity ve efa lasa adala ry Tsanta? Eh Tsanta! Maninona ny rano maloto avy nanasana lovia no averina ao anaty sinibe indray? Ianao ange no teneniko e! Oadray marina! Inona koa ary ty nataoko? Latsaka ato anaty sinibe daholo le rano tato anaty kovy vita avy nanasako lovia. Feno potom-bary masaka le rano ato anaty sinibe. Hum! Dia manaotao foana mihitsy ianao ty ka! Tsy mbola nahita olona ondrakondrafina ohatranao ty mihitsy aho hatrizay nipoiran'ny voamasoko ka! Ary io rano io haingana ianao e! Dia diovy amin'ny savony io sinibe nofenoinao rano maloto io. Rano vao nalaina vao teo anie io anaty sinibe io ry dadabe dia ariana daholo ve? He! Ortsanta! Rano maloto ve azo ampiasaina ry karakely ty a? Hadalana ny anao ny te hidinanam-poana e! Mandehana miverina maka rano any an-tsaha indray, haingana ianao e! Dadabe koa rangaha! Inona anefa no mahazo an'i Tsanta e, an? Omaly koa ianao dia lamba feno ranon-tsavony an! Tsy mbola vita kobana no natapinao andro. Manoatra noho ireny vehivavy nanao tera-bitro nilaozam-bady ireny ko! Tsanta, manana olana angaha ianao io e? Hmm? Tsy manana olana ary dadabe fa hmm. variana mandinika ny fiainako fotsiny aho. Hmm. Mandinika ny fiainanao ahoana ianao anaka? Fa maninona ny fiainanao ary ka? Misy tsy metimety angaha sa Mihazakazaka loatra ry dadabe a. Ohatry izay. Mirotoroto loatra indraindray ka mampikotrana ny atidohako. Manery ahy hihoatra ny zavatra tsy tiako hihoarana. Tsy mamela handinika sy hieritreritra fa be faneriterena e. Na te handà aza aho dia tsy afaka ny handà satria tia dia tsy maintsy hanaiky. Humm. Inona koa izao no dikan'izany teninao izany ka? Miolakolaka tsy hay hoe ahoana. Tsy avy dia vatanina moa raha misy tianao tenenina fa eo dia mihodinkodina eo. Ka tsy hitako anie ry dadabe izay fomba ilazana azy aminao e! Tsy mbola nidinika matotra tahaka izao mihitsy isika sy dadabe hatrizay. Dia lasa sarotra be amiko ny hivantambantan-dresaka aminao ka! Humm. Tena mampanahy ity zaza ity ka! Tsy fombanao mihitsy izao sokirina be izao vao miteny ry Tsanta a! Hum! Ianao ity aza sao dia mba mitoe-jaza e! Bevoka ny fetra a! Aza miteniteny foana re ry dadabe a! Ka inona ary e? Zavatra mbola tsy nandramako akory ny ampangainao ahy. Fa inona mihitsy nefa ny fiheveranao ahy ity e? Ka iza no malalako? Nareo tanora ankehitriny mantsy tia milingilingy izay ihany e! Indrindra moa fa nareo tovovavy. Tsy ampy langolangoin'ny lehilahy dia roboka tokoa. Dia manimba vatana amin'ny fanaovan-draha mamoafady. Avy eo lozan-drahalahy dia mitondra kitra. He! Ka tovovavy hafa izany fa tsy izaho e! Diso hevitra dadabe raha matratra moral momba an'izany amiko. Hum. Ka inona ary hono ny olan'izato zafikeliko raha tsy izany e? Hum? Mametra-panontaniana fotsiny re ary dadabe raha efa vonona amin'izany fanambadiana izany aho. Hum. Ho vitako ve ny fe-tokantrano? Ahoana izany mitantana vola ao tokantrano izany? Inona no tokony hataoko raha misy fifandirana eo amin'ny mpivady? Atao ahoana mikolokolo ny fitiavana mba tsy ho lany mamy rehefa mitombo ny taona? Izany fanontaniana manitikitika ny saiko daholo. Hum, fa ahoana ry Tsanta? Hum? Nangata-bady anao angaha i Fetra? Angaha tsy loza e! Cinéma be no nataon'i Fetra tany amin'ny restaurant tamin'ny fihaonanay farany. Haka vady ahy hono izy. Nivoaramena mihitsy aho nanaovany azy. Ny hanina nohaniko aza nijanona teo an-tendako. Tsy hitako izay noteneniny e. Tena kepoka aho. Tsy nampoiziko. Hum. Inona ny olana ka? Fa angaha Tsanta tsy tia an'i Fetra e? An? Tiako izy ry dadabe a. Hum. Tiako tokoa. Saingy mbola tsy vonona aho. Ahoana ary hozy dadabe no hitondrako tokantrano amin'izao taonako izao e? Vao 21 taona monja anie aho e! Ny fiainana efa hitako dia tsy misy afa-tsy ny tazan'ny masoko eto Talatan'ny Volonondry ihany. Ataoko ahoana ny hifehy tokantrano tsy misy traikefa? Hum! Tsy hanaotao foana toy ny jamba manao lavaka fotsiny aho raha hanambady amin'izao. Hay ve ze izany e! Fa zavatra tsy misy dikany angaha izany amin'i dadabe e! Azoko tsara ny zavatra mampitebiteby anao ry Tsanta. Saingy izao no ataovinao an-tsaina a. Tsy nisy olona nianatra nanambady izany ka hoe ho lavorary tsy misy kianina ny tokantranony rehefa tafiditra eo amin'io sehatry ny fanambadiana io izy. Tsy maintsy misy foana ny lesoka fa anjaranao ny manarina azy. Mandeha ho azy io rehefa tonga ao ianao e. Ny amin'ny hoe vonona indray miankina aminao ihany io ry Tsanta. Tsy misy afaky ny hanery anao ny amin'izany fa raha tena tia anao tokoa iny tovolahy matimatim-pitia aminao iny dia hahandry anao foana izy. Izay maharitra vadin'andriana e! Tsy iraparapana ny fanambadiana anaka fa rehefa tonga ny fotoanany an! Mety foana io. Azonao ve izany e? Azoko tsara ry dadabe a! Hum. Ka hono hoa, nahavaly tsara ny fanontanianao ny teniko? Eny re e! Misaotra an'i dadabe nanome torohevitra. Hay. Mandehana amin'izay ary dia fotoana ny raharahanao fa hariva ny andro e! Mandehana manovo rano eny am-pantsakana hamenoana an'io sinibe nasianao rano maloto io. Dia aza milentika any an-tsahano fa ny haizina tsy mba namana anaka. Voaray re ry dadandry ô! Lasa ary aho fa sao dia tratra hariva any am-pantsakana any e! Tampoka loatra anie izany fanapahan-kevitrao izany ry Fetra e! Tsy miera amiko akory ianao fa avy dia manapatapaka fotsiny. Maninona izao raha tsy maneritery toy izany e? Dia tsy maintsy ho any aminareo aho izany amin'ny sabotsy izao. Ka tsy za anie ry Malala no nanery an-dry hakaty aminay fa nenitoa ihany tra no te hahita an-dry e. Tsingerin-taona faha-enimpolo nahaterahany mantsy amin'io sabotsy io dia manomana fiaraha-misakafo kely izy. Izay anie no nanafarany an-dry ho aty aminay aty Mandroseza e. He izany izy io anniversaire nenitoanareo ko. Ny fanomezana atolotro ho azy aza tsy fantatro akory. Aiza no ahalalako raha olona masiaka sy sarotiny be izany nenitoanao izany? Tsy vao mahita an'ity paoziko bonobonaiko ity izy dia ho ketraka. Hum. Tsy ho any ary Fetra ka. Mba marina e. Inona ary ity mahazo an'i Tsanty e? Fa maninona ry no miahotrahotra be ohatran'izany? Sahala amin'ireny zaza ampitahorina biby masiaka ireny. Angaha mampihorohoro saina be ilay mankaty aminay ka an? Ahoana kosa moa? Hampionona ao amin'ny rafozam-baviko ve aho tsy hihorohoro saina? Ny fari-piainana tsy mitovy efa manahirana. Ny ambanivohitra sy ny andrenivohitra efa tontolo roa samihafa. Ianao koa mbola mamely tampoka ihany nefa. Izany dia rariny aminao? Ndrekiaky ô! Manapa-tsinay mihitsy ity malalako ity ka! Ndry izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe te hanana ny lohany nefa matahotra ny masony ko! Dia mbola ihomezan'ity ihany ilay olona. Ka ndry kosa anie manao izay mahatsikaiky e! Izy. Azafady ary raha hoe mahatezitra ndry ny teniko e! Zao e! Alamino akia ny saina ry Tsanta fa tsy misy atahoran-dry ny aty a! Olona tsotra be nge izany nenitoanay izany fa tsy olon-doza araky ny fiheveran-dry azy akory e! Ary matoa izy nanafatra an-dry ho aty aminay a, dia efa nekeny ry na mahantra na manankarena, na tambanivohitra na avy aty an-drenivohitra. Mikarakara be mihitsy anie izy ato fa hoe handray vinanto hono amin'ny sabotsy e! Izany ve? Eny ho'a! Ilaina akia ry Malala ny fifankafantarana amin'ny fianakaviana a! Tsika roa rahateo efa ela niarahana. Aleo dieny izao dia efa mifanerasera ny andaniny sy ny ankilany, amin'izay tsy sahirana rehefa tena hiroso. Hum. Aza matahotra ndry fa tsy hanao toy ireny tany amin'ny restaurant ireny intsony aho e. Ekeko izay safidin-dry raha mbola tsy vonona ny hanambady ahy ndry. Ny angatahako fotsiny dia aza ariana aho. Zany tsy anta an! Eny ary e! Tsy mieritreritra ny hisaraka aminao izany aho ry Fetra raha nangataka fotoana hieritreretana taminao aho. Aza manahy ianao fa efa anao manontolo tsy andrombinana aho. Dia ahoana izany ny fotoanantsika sy ianao amin'ny sabotsy? Alainao aty an-trano aho an! Alaiko amin'ny fiara any Talata Mivolonondry ndry an! Raha izay no mampetipety an-dry e! Mifohaza maraina fotsiny fa mety amin'ny valo aho dia efa tonga any e! Dia manaova ihany koa mafana tsara fa mandrivotra be eny an-dalana eny rehefa maraina. Ok sefo. Izay fa tapahako ity sao efa te hatory ndry ary e! Tafandriamandry ry dia mampamangy ao amin'i dadan-dry ao. Manifisa mamy izany malalako izany a! Dia bisous. Soavamandry Fetra. Aiza foana koa ty vinanto vavinareo ry mama a? Tsy efa tamin'ny fito maraina ve Fetra no niainga teo naka azy any Talata Mivolonondry nefa amin'ny 12 atoandro izao tsy mbola tafaverina ihany ka a? Hey, mety tratran'ny embouteillage re izy ry Dera matoa tsy mbola tonga hatramin'izao a! Sao heverinao ferie tokotany ery io koa ary ty Talata Mivolonondry ka hoe indray mipi-maso dia ho tafaverina aty Amandroseza e! Aa ka ela loatra e! Bany zany efa ramaka be ko! Ka tsy hitako koa nge ze hanafihan'ny Fetra sipa mipetraka any amin'ny dezaka be any e! Eto Mandroseza raofina amin'ny sobika ny sipa mantsy! Aiza ko? Any ambanivohitra be any indray lery no mitady tsain rany. Bandy mitapy tsisy saina mihitsy iny ka. Samy manana ny tiany io ry Dera fa aza be fanakianana eo ianao a! Marina izany Tritry. Ianao aza lehilahy lehibe efa 37 taona io mbola tsy nahita izay ho anjara tandrifinao ihany. Sh! Tsy mihevitra izay any Ambato fa ilaozana manenjika revy erako izao vodimbototra rehetra izao. Zarazaraina amin'ny fatim-behivavy janga rehetra io ny hatanorana sy ny karaman'ny sasarana. Hum! Zay indray le taim-bava. Fa nareo ve ry mama dia tsy velona raha tsy mitatasika ohatr'izany e? Aizako! Isaky ny posako io masoandro io dia sermon na morale ohatr'izany foana. Hum! Tena manorisory mihitsy e! Ohatran'ireny hoe tsy mba tanora ireny nareo vao nateza sy fotsy volo ohatr'izao rangako. Nandalo fahatanorana izay fa tsy naditra sy nanimba tena toa anareo ry Dera a! Ny anao dia ilingilingiana daholo io fiainan-demony rehetra io. Sady midoroka no misotro no mijangajanga. Maninona izao raha mipetraka tsara toa an'i Fetra fa tsy manaotao foana? Fetra, Fetra an! Dia mitenena koa rehefa iny zana-drahavavinareo no tianareo fa tsy za zanakareo e! Raha tsy zaza naloaky ny kibonareo ny ko aizako, iny foana no ireharehana eto. Mbola ivadihana iny nareo fa dia ataovy dia efa miteny aho zay a! An! Matoa tsy sasatra miteny dia tsy tia hahita anao hanenina noho ny ditranao ry Dera a! Ny zanaka tiana anie no anarina e! Aleoko tatabava amin'ny fananarana anao toy izay hahita anao hanenina rehefa any aoriana any. Ka tsy maintsy mi-defoule izao bandy izao Rabôfy a! Indrindra hoe raha mbola misy koa ny saosy. Ny kôfa tsy maintsy manala azy na faly ianao na tsy faly. Eh, ataovy ary! Eh, ataoko mihitsy ka an! Hisangy aminao mantsy ny fiainana rehefa hamely anao. Tandremo fotsiny sao voa any dia aty amiko no Eh, eh! mitotototo an! Ajanony any amin'izay izany resaka izany fa mandany jiro e! Eh! Sady efa iny miditra amin'ny vavahady iny koa ny fiara mitondra ny vinanto vavinareo avy any Avaradrano any e! Eh! Ndana tsy hanao ny ambaravarana eny sao dia lazainy fa miavonavona eo ty ianareo ko. I Tsanta moa ilay anaranao teo anaka? Eny tompoko. Tsanta Fenomanana no tena anarako fa Tsanta ny fiantso ahy. Humm, tsara tarehy tokoa akia ndry ka. Hitako ilay zana-drahavaviko no tsy nahatahan-damba vao nahita an-dry. Ndry foana anie no ataony eo ambetin-dresaka ato an-trano ato e, rehefa tafaresaka iny izay mianaka. Tsara izany ratovovavy ry nenitoa a. Hendry be zany sady maotina kely. Alaiko vady ho ravaky ny tokantranoko izany rehefa milamina tsara ny projet-ko hoe hoy aho hoe makatsy makaroa hoe voatantarany hatramin'ny toerana falehanareo rehefa mampiaraka e! Zany e! Aza dia manao izay mahamenatra re ry nenitoa a! Angaha dia tsy maintsy tantaraina daholo io atsanga tsy aman'orana reto io rehefa miresaka e? Tsiambaratelontsika sy nenitoa nge zany ka tsy tokony teneninao mitsanta mihitsy e! Maninona anefa izany e? Tsy hitako izay mahamenatra an'i Fetra amin'izany. Angaha moa izany zavatra ratsy? Hum, na izany kosa aza tsy tokony sintominao takan'ny siligoma ohatran'izany le resaka fa lasa mivoana ko. Eii. Lainga lainga tokoa aloha fa tena mahafatifaty ity ankizindrafetra ity a! Tsy arakaraka ny maha tambanivohitra azy fa tena zanak'anjely tsy misy tomika. Raha io izao no kitena kely a, tonga dia mandravarava be. Vereziny lavitra aloha ry Nathalie sy ry Sabrina a. Mandimandina mampite hanaiky tery izato molony. Hum, nahavoa ihany aloha Rafetra nahazo an'ity sipa ity e. Mahakamo koa ny fomba fijerin'ity Dera cousin Fetra ity ka. Hatramin'izay nidirako teto, tsy misy ataony afa-tsy ny mandinika ahy. Voateto ny masony daholo ny bika aman'endriko. Manomboka any amin'ny kiraroko ka hatraty amin'ny volon-dohako. Raha nihinana angamba ny maso, efa ela ny lanin'io. Sahala ny vao nahita vehivavy rangahy. Amin'izay indray efa angarihana mbola mangala-pijery ihany. Kay le ty e! Hein! Toa mangarika be. Ary tsikariny angamba nitilitily azy teo. Tratra indray ialahy tamin'iny ry Dera. Hum, ary tena ohatry ny sipa miavona be ty izany an! He! Aza atao madinika toy io io zanak'olona io ry Dera fa tsy mahazo aina mihitsy a! Aa! Jereo anie raha maharay sotro mihitsy izy amin'ity ataonao e! Hein! Ahodino ny masonao fa tsy manao jerin'adala toy io. Humm, aza rarana ny nofy kosa izy ry nenitoa a! Tsy isan'andro ange lery no ahita tovovavy tsara tarehy ohatran'izao e! Na izany aza ko! Tsy misy azony atao afa-tsy mitsiritra koa eo. Ny maso mijery tsy mitondra mody hoy ny fitenenana. Aiza ho aiza amin'izao ireny tovovavy jefijefy mitondra ny dera any amin'ny karaoke isak'alina ireny a! Aa aza dedaka eo letsy ialahy Rafetra fa tsy ampahafirin'ny sipa manja koa ny ankizy lahy. Fanajako an'lah fotsiny ange ny tsikotiako an'io e! Fa io indray dia zakako ambongadiny io raha amboariko, azon'lah ve izany e? Andray koa izany vavan'ity tery ity. Galifantsy nge lty ny aty Rafetra e! Ok ilay tandrina kely a, defa miteny an'lah zay. Mitenena koa lesy rehefa tsy zakan'lah ny mahita anay mifankatia. Tsy eo lah ny be fihetsiketsehana eo, bandy be fialonana tsy. Iza koa mialona an'lah e? Elah nga beau gosse no hizaka a? Ka na beau gosse elah na tsy beau gosse ef za aloha no tiany, mazava? Sss! Mangina eo nareo ry lahy a! Fa mahamenatr'olona mihitsy. Efa eo amasom-bahiny tony mbola mampiseho toetra ratsy ihany. Tsy mahay miara-monina fa ohatran'ny kisoa sy ny alika. Ny iray zokimbomanga, ny iray zandry adala. Hano akia ny hanina ry Tsanta fa aza miraharaha an'ireo ndry a! Eny tompoko. Ny an'ireo efa ho lava retsy e! Mazotoa homana ndry dia manaova voky tsara an! Dia aza miraparapa sao kendan'ny taolana. Eny ry nenitoa a! Aza kobokoboina toy izao ary Fetra fa mangilingilika ka. Za indray le tsy azo sangiana. Eo ary mba Afaka naiko ato anaty akanjon-dry ato ny tanako rehefa tsy mety kobokoboiny ry e! Hein? Dredredredredredre! Ao a! Esory ihany iny Inona tanana ary ty mamanala ataon-dry ity e? be ohatry ny tanam-paty iny ka! Ah, ndray kosa e, tanam-paty ahoana e? Ataoko mahita ndry a! Mipetraha tsara ry Fetra a! Ao a! Ah, mipetraha tsara ho afo ny mangatsiaka! Inona ary ty ataon-dry ity e? Eo koa reto dia tsy menatra mifampisakoroka eo an-davarangana eo. Andro atoandro be nanary io rangahy dia Tsy hitako izay tsy hidirana chambre fa tsy eo amin'ny hitam-bahoaka eo mifampibedabeda sy mifanafosafo. Mahatsiravina sy. Mipetraha tsara hoa a! Fetra! Ao a, inona ary ity e? Le fetra fetry ity mihitsy koa nge no tena adala e! Za ve lesy ny miaraka amina sipa mijajika be ohatr'izao dia dia ho jerijereko fotsiny fa tsy ataoko amin'ny fanaovana azy. Mangetaheta ambony lakana fotsiny ialahy ka misento manatiny e! Hum, mody tsy mikorapaka nefa any am-po miandry tataka. Fetra! Ah, andeha hitady revy any ivelany any aho rangahy fa mahakaleo be ny mahita an'ireto mifandamour eto an-davarangana eto e! Manoatra rangahy noho ireny mijery film érotique ireny ko! Mbola ho avy lesy ny anjarako Rafetra fa ny lahy aloha ny aleha, ny retour kosa an-dRadera a! Ny lalana makany Talatan'ny Volonondry angaha no tsy hitako hitadiavako an'i Tsantamalala an'lah io. Et c'est ra cousin eh. Fetra hoa! Fetra! Lasa lasam-biroa nitazana azy roa Zavom-pitiavana feno hasambarana Tsay feom-baliha toa manakora Njay fitia. Manainga moramora. Andriamanitra ô! Sa ny fahatairako? Iza koa ity? Inona ary ity taitaitra be ity ry Tsanta a! Ha! Jereo raha tsy raraka amin'ny tany daholo ilay voasary iray sobika notazan-dry teo. Ha! Eo aloha ndry ampiako hitsimpona an'ireto voasary latsaka ireto ka. Aiza ity ny sobika iny hanasivako azy e? Fa maninona aty aminay ianao ry Dera? Mitsangantsangana akia ry Tsanta a! Eny e, mirevirevy ery amin'ilay karaoke ery andrefan-tanàna ery izahay sy ny bandy akama dia mba nanararaotra kely aho nijery ny tanànako. Hum! Hay ve ka mahafinaritra be ohatr'izao ny tanàna aty Atalata aty e! Tena tsy nampoiziko mihitsy ange ny nahita an'ireto amin'ity saham-boasary ity e! Izany? Aa! Hum! Fa ety amin'ny manodidina ety izany nareo no mipetraka? Ie. Hum! Hitan'i Dery ry ala-kininina matevina be manakona ny tanàna ambany atsimo ry e! Aa! Hitako io ka! Ao ambadik'io ala-kininina io no misy ny tranonay. Hum! Ny trano kely mitafo bozaka izay no fonenanay sy dadan-dry ao. Hay kosa! Andao hiaraka amiko ho any raha te hahita ny tranonay ianao e! Sady dadabenao izao ao an-trano ao dia ampahafantariko azy ianao hoe cousin an'i Fetra olon-tiako. Dia mba mifampitafatafa ao nareo mianaka. Humm! Nga aloha ndry tsy mazoto hitafatafa amiko ny hoe dadabe anareo indray no asain-dry miresaka amiko e! Ndry nge izao no tena tiako hiresahana ry Tsanta e! Mbola be dia be ny zavatra ataoko ry Dera dia tsy afaka mitaredretra aty an-tsaha aty aho. Zany e! Andao hanaraka ahy dia any an-tanàna indray tohizana raha mbola te hiresaka amiko ianao e! Ka ary maninona hoa Randria no manaraka ahy ary amin'le karaoke revena ery andrefana ery e? Mahafinaritra be nge any e! Sady tsy dia be olona ao izao amin'izao ora izao dia sady amin'izay koa nge tsika sy ndry afaka. Afaka maninona? Afaka mirevy par silence akia fa ndry kosa sady afaka mi-commande hira koa ndry raha te hihirahira ohatran'le nataon-dry teo ka! Ha! Tsy te ho an'izany aho ry Dera a! Fa maninona akia a? Bedin'i dadabe anay ihany aho. Mbola tsy nanitsaka an'ireny toerana ireny ny tongotro hatrizay naha olona ahy. Sady tsy mazoto ho any aho ka! Ndry kosa e! Be loatra ny fakam-panahy amin'ireny toerana fimamoana sy fanaovana karaoke ireny ka hum, aleoko ihany mipirimpirina. Hum, izay indray ilay kôzy masiso. Tsy manandrana akory dia mitsaratsara sady. Efa hoe mahafinaritra be nge hoa any ry Tsanta e! Andao re fa tsy hampaninona ndry ny hanaraka ahy ho any a! Dia sady hividianako an'izay tian-dry nge ndry e! Tsy manam-potoana ho laniana amin'izany aho ry Dera a! Tena miala tsiny be dia be. Mazotoa ianao ka! Tsanta kosa e! Za hody amin'izay. Sady dadabe zay efa sasa-miandry any an-tanàna. Ny varinay koa mbola tsy mitokona. Zay fa lasa a! Tsanta! Tsanta! Andeha ho aiza ndry e? Miverena akia fa inona ary ity ry Tsanta a! Tsanta a! Sy sisa roa kapoaka azafady ô. Dia menaka tapaky ny litatra. Dia sira vaingany fefa kilao. Atao anatin'ity tavoahangy plastique ity ilay menaka fefany. Misy savony gasy ve? Ay, anaovy anankiray. Aty ary ny volanao madama. Dia misaotra indrindra ô. Bonjour mademoiselle Tsanta. Ah. Mateti-piavy toa sotrokely anie ianao izany ry Dera e. Inona indray izao no ataonao aty an-tsena aty ka? Ka mamangivangy an-dry kosa e! Sa dia tsy azo atao koa ny mijerijery an-dry aty an-tsena aty ka? Hisy afaka hanakana anao amin'izany ve moa rehefa izay no mahafaly ny fonao e? Ka iza no mahalala ko? Sao dia hoe tsy tian-dry ny mahita ahy mihaodihaody aty Antalatan'ny volon'ondry aty ko? Ka na tsy tiako aza angaha moa ny tongotrao azo ferana tsy ankadia. Raha nisoratra tamin'ny dadabe anay ny tanàna, tena sakanako tsy hitonatonana taty tokoa ianao. Mba marina moa? Mba miavona koa nge ndry ity ry Tsanty e. Sahasaha ratsy mihitsy. Sady manam-bava nefa manja kely. Atao inona koa vava raha tsy ampiasaina Monsieur Dera? Saingo tarehy fotsiny ny fiheveranao azy io. Ekena re mba tsy hifandirana e. Sady tsy hifamaly amin-dry koa nge ny handehanako aty Talata fa ihany koa fahafinaretana eo am-pijerena ny hatsaran-dry e. Ah, ito aty tokoa aloha iny aro kelin'dry no trotroiko e. Ohatran'ny hoe dia tsy manaja vehivavy ireny le bandy ka. Eny tokoa raha io no tsy aritrao e. Ary dia mba manatona moa akia aty akaikiko aty fa aza dia misintaka any alavitra be any ry a. Lalana malalaka be io ry Dera fa aza mila vaniny a. Tsanta kosa e. Tsy hitako mihitsy izay tokony hipetapetahanao amiko. Angaha moa tsika mpifankatia ka hoe mila mifampitakisikisina rehefa miaraka eny an-dalana? Samia fotsiny mandeha amin'ny lalana tandrify azy dia izay. Raha mpifankatia nge zany tsika sy Tsanta dia afaka mifampitakisina ohatr'izao rehefa ety an-dalana e! Misy any anie ka! Ao moa Tsanta a! Aa! Ao moa e! Vao eo ianao no tenenina dia efa manondrana sahady. Ah! Masiaka izany ra olona a! Indy io ve zany dia tsy hiaraka amina bandy hafa mihitsy fa dia ho tokam-potaka amin'ny siny amin'ny fetrafetra iny foana e! Ie! Dia maninona? Ny ahy rehefa izay dia izay. Tiako Fetra. Efa iny ny anjarako ka tsy mila hafa intsony aho. Zao a! Atoroko zavatra ndry ry Tsanta a! Ndao tsika sy ndry hifankatia dia tsy ampahafantarina an'i Fetra. Maninona? Dia rehefa tsy eo lery na hoe mandeha tournée dia za no misolo toerana azy eo akaikin-dry e! Humm zany hoa! Za koa nge mba bandy mahay manorokoroka sy mahay manome fitiavana ry piso kely e! Efa manana traikefa amin'izany mihitsy aho zao bandy zao ein! Ka ahoana mety amin-dry sa tsy mety ka? Ataoko adala ianao ka tezitra. Zay ndray tsanta. Mpivaro-tena angaha ny fiheveranao ahy sa vehivavy lomorina? Tovovavy tahaka izao ihany aho dia sahinao miresaka zavatra maharikoriko toy izany amiko? Ka inona ary izao no maharatsy an'izany ka? Alalao any saina dia mba jejojejo rehefa kotikotiana vina ary ty e! Aiza tsony ry nahita jokera manatona fotsiny ohatranahy zao ka! Sady bogosy no be detente no mahazaka rafla! Aza matim-bavy ry anona a! Ary eto aty ny arokeliko fa maika hody aho ka! Tsy zary gaigy aminao akory nalehako taty an-tsena taty. Hum! Dia tsy aterina ve zany ry e? Afaka manatitra an-dry amin'ny fiara hatrany an-tranonareo nge za raha ilaina e! Tsy mila e! Quatre quatre mijajika be nge zany ry Tsanty e, le modely farany reny mihitsiny. Fa tsy te hitaingina Touareg ve ndry e a? Manatongotra ary ty fa tsy kilemaina a! Mavesatra izany bidon izany ka. Sempotra aho. Hum, mahatsaka harivariva indray malalako an. Avy indray ilay jiolahimboto ity. Otry, ary tsy mivoa ve ny ratsan-tanan-dry ry chérie mibata an'io bidon be feno rano io an? Tena mavesatra ange ireny bidon mavomavo ireny e. Tokony mba misy manampy an-dry mibata an'io fa reraka ko. Sady ny lalana mankany an-tranonareo koa mbola fiakarana be. Kony e. Taiza koa no nahitanao ny misy ny tranonay? Otry, impiry mivezivezy mitady an-dry aty aho ve ki ry Tsanta dia tsy hahalala ny misy ny tranonareo aho. Ny lalana mankaty aza efa haiko tsianjery. Hay moa dia arahanao maso hatrany an-davatranoko mihitsy ah! Zany rehefa aty ki ry Tsanta a! Mila fantatra daholo na ny pitsopitsony kely indrindra amin'ny fiainan-dry aza. Sa tsy zany akia ry piso keliko? Sisy, mialà tany e! Na moa ry piso keliko Elah tsy mahay miaina. Aiza? Any an-tsaha tomorinao, any an-tsena rebirebenao. Aty am-patsakana koa mbola hisarianao zoro ihany? Dia inona koa amin'ny manaraka? Aa, matoa kosa ary Tsanta mandany andro manenjika an-dry aty amin'ny dezaka aty dia noho ny fitiavako an-dry a! Zany ve ki dia tsy mbola tsapan-dry ihany hatramin'izao a? Rediredy! Ka inona ary no ataoko mba hoe hitiavan-dry ahy mihoatra an'iny cousin-ko iny e? Lazao ki fa tanterahako daholo raha mbola vitan'ireto tanako ireto a! Tena sérieux nge zany e! Marina e! Laha tany ianao ry Dera a! Zany moa e! Miteny moramora aho zay a! Tsanta akia! Esory ho any tananao fa ianao ve marenina e! Ety e! Tsy afaka hiresaka milamina mihitsy ve izany tsika sy ndry ity an? Tsy afaka! Mazava! Eo moa kis ery fa aza dia ampifilafilaina ohatran'io le bandy a! Ahoana? Hividianana kiraro vaovao? Sa firavaka sarobidy? Sa horohako eto amin'ny molotra ohatr'izao? Lilika ratsy! Kay! Kay Litesy! Sahaza an'ity tsara izay ka! Kay! Tsy mahay miaina fa be kitikitika ohatry ny inona. Ka asio eo ihany aho raha mbola mitady a! Mivazivazy aminao aho mantsy izay. Hum! Lehilahy ohatr'izao aho ve dia sahinao ny mamelaka ahy? An? Ny reniko niteraka ahy aza ange tsy nahasahy mikasi-tanana ahy dia ianao indray no miseho amin'ilay mandoto ny tarehiko amin'ny tananao vakivaky sy feno kitro iny? Mipetraha tsara amin'ny sisa rehefa tsy te ho voakasikasika e! Hum! Vehivavy janga no azonao savisavihana fa tsy tsanta velively. He! Tondrako ny rano eo ny akanjon'ity madio be io a! Hum! Tsy ampahafirin'izay manja akory angaha ianao fa aza mihambo eo a! Sady efa ringitra kely ity no tsy ampy sakafo mbola manintsan-dehilahy ihany. Sauvage mahatsiravina hein! Ho hita tena tsara moa ny valin'izay e! Alefaso fa Mampitandrina za an'izay! koa miandry! Ho hita tena izany e! Hay, za nga matahotra an'ity? Mandoto rivotra iainana ahy. Angady sy atsimbilona no hitsenako an'ity aty raha mbola mitsolatsolana aty talata aty amin'ny manaraka. Ataovy tsara. Maninona ho an-dry no mangingina be androany e? An? Sahala amin'ireny olona miasa saina be ireny. Jereo anie raha nikasihan-dry akory ilay sakafo naroson'ilay serveur teo e! Nefa dia le laoka tena tia indrindra iny commandiko io. Tsanta a! Marary nga ndry an? Ho teneniko an'i Fetra fa resy avela amin'izao e! Nefa raha ho teneniko azy, tsy hataony io maratra io iny miterateran-doza iny e! Fetra mantsy rehefa tezitra izay manahirana ihany. Tsy azo alamina mihitsy fa toy ny biby voan'ny haromontana. Hum, aleo tsy tenenina ka. Tsy te hampiady olona aho. Sady mino koa aho fa tsy hahasahy hanatokatona ahy intsony i Derine taorian'ny felaka nataoko azy iny. Kikanohako mihitsy mantsy ny tarehiny tamin'iny. Mbola aiza anefa no anaovako azy e? Tsy novalian-dry mihitsy ange ny fanontaniako teo ry Tsanty e! Maninona hoa ndry an? Marary? Sa manana olana? Salama tsara sy tomady ary Fetra a! Sady tsy manan'olana. Ry sary hosodoko mipetaka amin'ny rindrin'ny restaurant ry no nanaitra ny masoko teo dia izay no nahavariana be ahy fa tsy inona akory. Humm. Mbola zaza fanahy marina re ry Tsanta ka tsy mahay manao kinafinafina. Vakiana ny tarehin-dry fotsiny hoe mandainga ndry. Tsory amiko raha misy olana ndry ry Tsanta a! Aza ahodikodina toy izany ny resaka. K'efa hoe tsy misy niniana izany hoa fa fetra koa. Raha manan'olana aho avy dia niteny fa tsy mila vozonana ohatr'izao. Ianao no efa diso mandefa saina lavitra loatra dia mamorona ny tsy misy. Dia maninona koa izao raha tsy mikitakita ohatran'izany e an? Fanontaniana tsotra fotsiny nge no napetrako teo ry Tsanta fa ze manery an-dry inona akory e! Hum, tena niova mihitsy ndry ity tato ato izay ka. Ndry ity aza sao dia mba manao sipa any ivelany any dia miandry kendry tohana fotsiny hisarahana Aza amiko e! mifanendrikendrika re ry Fetra a! Hitanao nisy lehilahy niaraka tamiko angaha teo ka? Ka aiza no ahitako izay ataonao any ivelany any rehefa tsy eto ako? Za tsy te hiteny anao fotsiny anie ry Tsanta fa efa reko tamin'ny mpiray vodirindrina taminareo fa misy lehilahy mitanaraka anao zany foana hono aty Talata aty. Lehilahy iza? Asa! Raha tsy sipanao ve hitonantonana hitady anao aty ambanivohitra aty? Nisy nahita teny an-tsaha hono nareo, nisy nahatsikaritra teny an-tsena ihany koa. Ary mbola tratran'ny olona nanoko resaka tany am-patsakana tany tamin'ny andro harivariva. Ka ahoana, marina izany sa tsy marina? Sahy ary le fanahiako. Tena nisy nahita ny fandalovan'ny teratany an-tanàna tany. Mpamosavy mandeha alina aza moa misy mahita ko. Mainka fa iny lehilahy dedaka sy jejo be iny. Tsy manan-kavaly ianao an! Ny tsy tiako ny ahy no miray vilia amin'ny rafilahy ry Tsanta a! Tsory fotsiny raha misy olon-kafa miaraka aminao any fa tsy za no anaovanao cinéma lava eto e! Noheveriko mba tovovavy mendrika sy madio fitondran-tena ianao kay jokotsoriaka, mpiatsara velatsihy! Aleoko lavitra ry kala mifankatia amin'ny makorelina toy izay miaraka amin'ny vehivavy manafin-toetra a! Mba avelao kosa aloha hanazava ry Fetra fa aza dia tonga dia tsaratsarainao tsy misy porofo toy izany a! Tsy mila fanazavana avy aminao aho ry Tsanta f'efa mibaribary toy ny vay an-kandrina ny famitahanao ahy! Mba nitia sy nanaja anao ihany aho nandritry ny telo taona niarahantsika izay nefa fanitsakitsahana no nasitrinao azy e! Fetra a! Mangina eo ianao e! Makadilo sofina ny mihaino ny feonao. Raha izany hatezerako izany no ampiharina vao felako teo ianao. Vehivavy maivan-doha! Tena tafahoatra kosa izany vavanao izany ry Fetra a! Sao mba tsy rariny e! Efa mitoroka amin'ny zavatra tsy nataoko ianao, mbola manevateva ahy koa! Mba lanjalanjao ihany ny teninao fa mba nosoran-dreny menaka ihany izao tovovavy izao na dia mahantra faraidiny aza e! Aza manao ranomaso manetsik'elika ao e! Mibaboha rehefa tratra fa tsy mbola manamari-tena ihany e! Makaleo be akoho rangahy le mahita ny tavanao ah! Makaleo! Dra! Eo anao fa lasa. Mandehana tongotra mody fa tsy misy fetra anaty trano any an-tranonareo zany mihitsy. Fetra! Fetra! Hay aza mifampitazotazona e! Fetra! Esory ty tanana sao tapahako. Soava aty dia tandremo sao taingena amin'ny mpamosavy any anaty ala kininina any amin'ity andro maizina sy avy orana be ty e! Ary aza manantena ny hifamerina amiko intsony koa fa efa vita hatreo ny amintsika. Fetra! Allez! Aza ataonao an'izany kosa ry Fetra! Olon-tiako anie ianao e! Ny tiako ianao matoa nanaiky niaraka taminao. Aza re na malala. Mahantra loatra raha ilaozanao. Fetra! Miverena re! Fetra! Dia vitanao ve ry Fetra ny namela ahy hody irery aty anaty haizina sy mangingina tsy misy mpandalo ohatr'izao e? Amin'izay andro avy orana be sady mikotrokotroka. Mbola aiza ity any an-tanàna? Atsasak'adiny miala ity lalan-tany be ity. Sady mamakivaky ala kininina be. Tsy tia ahy intsony tokoa ianao ry Fetra matoa mahavita mandao ahy toy izao aho. Inona koa moa izay izaho e? Misaraka amiko ianao androany. Rahampitso ianao mahita tovovavy hafa iarahana indray. Hay, manaikitra koa izany kiraroko izany ka. Kay. Kay. Hay, ny akanjoko koa ity hotsaky ny orana tanteraka. Ah, aleo hialoka kely etsy ambodikineny etsy aloha ka. Rehefa mitsahatra ny orana vao manohy ny dia indray. Sady hipetraka kely koa fa tena reraka. Ndry, inona koa izany mikofokofoka be any anaty ala kininina izany? Marina mafy tsy misy olona mandehandeha anaty ala ato. Iza koa izany e? Aza hitako re ry Tompo ka olon-dratsy izany. Jesoa a! Matahotra aho. Oay! Mama! Tratrako amin'izay ndry ka! Tadidin-dry ny vava nataon-dry tamiko afakomaly, an? Tadidin-dry ve ho'a e, an? Aza ampitserinao Ka mafy toy tadidy sa izany tsy re zandriko tadidy ry e? fa marary a! Tadidy ve e? Esory ny tananao! Hum, ka tsy efa niteny tamin-dry moa aho fa tsy hataoko vita mora ireny zavatra nataon-dry tamiko ireny an! Mitady tany tsy misy fasany ndry ry tsanta ka sendra mpinan'olona. Ndry indray dia tsy havelako eto raha tsy mahazo famaizana tsaratsara avy aty amiko androany. Zany ary aloha ny voalohany e! Hay! Maninona kosa no dia atosika mafy toy izany Zany aho e! dia? Hay! Hay! Kay! Mbola aiza re e? Mioritra ny tongotro marina. Kay! Ah, tsy afaka mamindra intsony aho. Hay! Hay! Tena marary be. Ka sahaza an-dry tsara izao ko. Mihoso-potaka hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Ka ahoana? Mbola ampiana? Mbola ampiana ve ho'a e? Aka! Ampiana? Oaka ka! Oaka ry Dera! Oaka marina e! Vao ny tanako fotsiny ve no miainga dia tora-kovitra ianao e? Mbola aiza izany rehefa ny heriko iray manontolo no ampariko aminao? Mifona aho Dera! Tena mifona aho! Aoka izay fa Tena matahotra aho. Rainitetaka nefa be sekoseko. Misangy aminao aho mantsy a. Tompon'ny sany sy ny fahefana izao bandy izao ry tsantaka tsy azonao vingavingaina mihitsy a! Tsy azo vingavingaina! Rehefa miteny aho hoe andao tsika hiaraka dia mila manaiky ianao. Fa tsy izany aho ahaizanao vava sy anaovanao faingafaingan-tanana ohatr'ireny. Jereonao ange io fery be nataonao tamin'ny tarehiko io e! Hitanao io? Io indray dia tsy ataoko vita mora satria asan'ity tananao miofakofaka ity. Io re fa onerako izay tsy nety nataoko anao hatramin'izay fa avelao re handeha e. Handeha e? Tahian'Andriamanitra re ianao e. Aza matahotra fa tsy hilaza izao zavatra izao amin'iza na amin'iza aho raha avelanao mody. Dray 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 tsy misy miala eto izany ry tsantakelin'i Fetra a! Vao fisantarana ve no vita dia ho lesa ady ianao an? Tsy misy miala eto! Ary avia aty akaikiko aty ity fa tsy mody mandady eo nefa mitady anao tari-dosa! Avia hoa! Avia ity aty e! Avia ity anie! Ah, no voloko! Hay! Aza sintonina ohatran'izany re voloko fa marary Avia aty e! a! Ordera! Hay! Avelao ny voloko a! Zao, zao a, zao! Tsotra ny fanarahantsika ry Tsanta! Na ianao hanaiky mora foana na ataoko an-kerisetra ity revy ity! Ka izay iray tianao fa ny tanjona dia tokana ihany dia ny hisian'ny fahafinaretana matsiro be anio alina ato anaty ala kininina ato. Ka ahoana? Inona no mety aminao e? Ah, teneno fa ela be, inona no mety aminao amin'ireo safidy roa ireo? Valio malaky aho fa mandeha ny fotoana e, haingana! Malaky e! Tsy misy hanaiky ho viraviranao izany eto ry ilay jiolahimboto ity a! Ianao no iza naneritery ahy amin'izay tsy tiako atao? Ahy ny vatako fa tsy fanananao. Tsy ataonao kilalao ny tandremako ny tenako hatramin'izay firy taona izay. Ny olon-tiako aza tsy mahasahy mikasika ahy ka ianao indray no handeha hanararaotra ahy? Sanatria anie izany! Hum, izay ny teninao farany? Izay! Ka rehefa tsy azo ifanarahana ary ianao dia mahazakà loham-boto e! Ary tonga dia lovitiko izany akanjo izany e! Vonjeo! Vonjeo! Tena mi-sonner libre fotsiny telefaonina an'i Santa. Hatry ny alina niezaka niantso azy tsy nahazo azy mihitsy. Hum, dia mbola tezitra amiko foana ve ianao ry Malala e? Tena tafahoatra kosa izany vavanao izany ry Fetra a! Sao mba tsy rariny e? Efa mitoroka amin'ny zavatra tsy nataoko ianao, mbola manevateva ahy koa? Mba lanjalanjao ihany ny teninao fa mba nosoran-dreny menaka ihany izao tovovavy izao na dia mahantra fara-hidiny aza e! Aza manao ranomaso manetsi-kelika ao e! Mibaboha rehefa tratra fa tsy mbola manamari-tena ihany e! Makaleo be akoho rangahy le mahita ny tavanao ah! Makaleo! Eo anao fa lasa! Mandehana tongotra mody fa tsy misy fetra anaty trano any an-tranonareo zany mihitsy! Tafody soamatsara tany an-tranon'ny raibeny ihany anefa izy iny alina iny sa nanahoana? Nikija be ihany koa mantsy ny orana alina. Enga anie ka tsy naninona ianao ry Malala fa nitebiteby mihitsy nge izany saiko izany nieritreritra anao e. Hum. Oay! Iny kosa anie izy fa mirapel ka. Hitany angamba an'ilay appel manqué-ako be dia be teo. Kihon-dalana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Novelomin'i Faranandrasana sy Vantsoa. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Ary i Sinèse. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.